Anjara. Diam-piain'ny Anoky ny Nofy. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Arivony, Domoina Fitiavana, Sarobidy Stella, niaraka tamin'i Lin sy Ramose Tatanta. Nandray feo, Joela Rabearitsimo, tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Andro faharoa. Raitra kely ny mialy. Bonsoir elah. Inona indray izao ity lazain-dry ka? Raitra kely mialy ahoana? Teniteny foana. Ka mahafatifaty ery ny mahita anareo roa niara-dia omaly iny ko. Aiza? Tena beau couple be e! Aza mahita lazaina koa ndry ry Nicky a! Ary aiza tokoa ho'a ry Mialy izay fa toa mbola tsy hitako ihany e! Sa tsy tonga nijery an'ity finale androany ity izy? Ary iza izao no tazatazan'lah eo? Mialy ve? Ry mitazona ny entan'i Nicolas ry izy e! Aa! Izy no tadiavin'lah! Ny akanjon'i Nicolas ange izany fa tsy hoe entana na inona akory fa inona ary ity mahataitaitra an'lah ity e! Tena izy tokoa io an! Hatraiza ato hatsara ny ato anatin'ireto fitafiana anaovany? Ah! Tena lavatra loatra izany ratovovavy. Ato mipetraka eo akaikin'i Nicolas izy no mitsiky lavatra aok'izany. Ary inona koa ireto ataony? Ohatran'ny mifampisangisangy sy mifampitositosy. Aa! Toa tsy tantiko ny mijery an'izao ka! Variana be ange boss izany e! Sa lasa saina mijery an'i Mialy misangisangy be amin'i Nicolas? Saro-piaro anie izany havako izany e! Tsy misy an'izany akia ry Nicky a! Variana mitazatazana ny ekipantsika fa toa mbola tsy avy any ry zalako. Ny adversaire anefa efa ireo voa ireo daholo. Ho avy eo ihany lesy ireny fa aza matahotra elah a! Sady ireny efa tonga mirodorodo ireny be daholo ara ry zareo ko! Hitan'lah? Eny tokoa. Aleo aloha hanantona ery amin'ny coach ery amin'izay fa toa efa miantso izy izany ko! Hum. Eto aty ary aloha ny entan'lah tazomiko e! Za hipetraka hijery anareo eto ihany. Tsy mampaninona an-dry ve nefa? Ah, tsy maninona ka. Apetraho eto. Aleo ary aloha esoriko ity survêt-ko ity e. Ampidiriko aloha ireto kiraro ireto dia lasa aho. Eo ampiako elah e. Ao esory aloha ity amboniny ity. Misaotra akia. Zay fa lasa vetivety aloha an. Hanomboka tsy ho ela ity lalao ity fa hanao échauffement kely aloha aho. Ok, mazotoa lesy a. Bonne chance. Merci akia. Alefa lesy raitra a! Alefa! Tsy maharesy an'i Lisa ndreo! Ao! Alefa! Alefa Nicolas a! Alao amin'izay fa maty io alefa! Oee! Telo le tsika! Haingana lesy ialahy miverina haingana raitra a! Iny chargeo! Tsy afaka milay iny e! Tazomy raitra a! Alefa! Indray aza avela! Mialy! Midobodoboka ery ny foko maheno azy miantso ny anarako marina. Izay fa tratra! Alefa! Mekara lesy raitra a! Tsy ireto i Mialy fa tena mahafatifaty ery. Tena lafatra aok'izany a! Alefa ho aza Ah, Hatraiza ato bika ny mahafatifaty Io raitra! Andao raitra! Andao io! Tatazo! Alefa! Alefa! Kay! Oay! Maty atarehiko! Kay! Mifatratra taty amin'ny tavako daholo ilay baolina. Eh, Kay! fa ahoana l'ty? Tsy variana be lava tsy ao mihitsy a! Jereo raha tsy nandeha raha mihitsy ny orin'lah. Kay, azafady lesy e! Kay! Aa, andao aloha maka sisiny dia ho karakaraina ny ratran'lah. Tsy tena soloina mihitsy angamba ialahy aloha fa tsy ao mihitsy a! Fa ahoana raitra? Ohatran'ny tsy ao mihitsy ange ialahy eny ambony terrain e! Ataovy tsara fa ho resy eo ange e! Eh eh eh! Avelao aloha izy hikarakaraina fa mbola tsy ça va ry Mialy e! Avelao za hiakatra eny ambony terrain amin'izay aloha. Sady efa nisoloan'ny coach izy e! Eo aloha lesy ho fafako amin'ity serviette ity ny vatan'lah. Feno vovoka be mantsy ity izy tamin'ilay nianjera teo ko. Misaotra kely Mialy a! Hatraiza no hasambarako karakarain'i Mialy. Tena te hamihina azy mafy aho ka. Na ny ratra amin'ny oroko aza tsy reko nanaintaina intsony. Dry, fa maninona koa za zao no dinihan'lah be ohatran'izao ka. Elah ty lesy tena mampime ahy mihitsy ka. Dia mbola hihezan-dry ihany kosa ve akia ny fahavoazako? Aa, tsy ilay fahavoazan'lah ange no mampime ahy fa elah mihitsy e. Dray, tena tsara ery ny fitsikiny ka. Manendrika be azy ilay nifiny somary sosona kely. Arahin'ilay fandaingana kely roa eo amin'ny takolany an. Miboaka fotsiny. Jereo nge e. Ao mipetraha amin'izay eto akaiky eto fa tsy eo no mahita atao eo ka. Ah, misaotra betsaka akia. Dry. Lasa nipetraka eny akaikin'i Mialy raitra fa tsy mba nanantona ahy akory. Tsy tsaroany akory ary ve hoe aty amiko daholo ange ny entana? Aa, avelao iny fa manantona eo ihany io avy eo ka. Nandresy ihany tsika amin'ny farany. Arahabaina aloha e. Hita hoa, arahabaina tokoa aloha e. Ah, misaotra ry reto a. Tena henjana le teo iny fa raha nisy kely dia efa resy tsika. Enga anie mba tsy mianatra aloha tsika rahampitso fa mba hifety kely e. Ie, eo aloha fafako amin'ity ny tarehan'lah fa tsemboka be. Eo mipetraha eto akaikiko eto. Merci akia mialy kely koa. Zay mihitsy anie le tsy hafozako an-dry ity e. Avia koa lesy elah mba karakaraiko ry raitra a. Mipetraha eto akaikiko eto. Aa, aleo kely hoa andeha ho ery amin'ny WC vetivety e. Poritra be mantsy ko. Hay, eny ary ko. Fa naninona koa raitra teo iny e? Toa tsy mifaly tahaka ny ankizy rehetra fa toa malomalok'endrika izany. Dia tsy haiko lesy a! Mety amin'ilay izy naratra teo angambako. Sady natsipin'i lahy mafy be mihitsy ange ilay baolina teo dia lasa teny amin'ny orony e. Ka tsy fanane kosa ange e! Izy ohatran'ny tsy ao mihitsy dia tsy voarainy ilay izy. Aa, ok izay ry reto fa tia miverina ity izy e! Avy nandeha naloha be tany angamba izy ity fa jereo kotsa daholo hatramin'ny akanjony rehetra. Zay ihany ary reto dia miverina. Avia mipetraha amin'izay eto akaiky eto raitra a. Eny ary e. Eo aloha hotsorina kely ny sorok'elah fa sao reraka e. Hum, sao dia manahirana akia ry Nicky a. Tsy maninona fa avelao amin'izao ka. Hum, hay kosa an. Tsara mpikarakara be nge raitra izany e. Tena hanimba zavatra eto ity Nicky ity raha izao no mitohy ka. Ka tsy maintsy karakaraina akia ny ekipantsika. Sady ry zareo no champion eto amin'ny université dia mendrika ho karakaraina e. Tena mety be. Aloha amin'izay aloha izay anatony ery aloha ery fa efa fanolorana ny amboara izao e. Andao lesy raitra. Andao. Antsoina miakatra eny daholo mantsy ny ekipa rehetra. Misaotra akia ry Nicky a. Lasa vetivety aloha izahay a. Hatrizay fihinana koa ary nataon'i Mialy teo ireny. Misangisangy sy mitositosy amin'i Nicolas izy. Amin'izay dia ataony tsara karakara ery Nicolas. Hum, dia ho sanatria ve ka miaraka ireny e? Tena aza mba misy anie izany. Hum, nefa ary raha ny fijeriko azy an, ohatran'ny tsy miaraka ireny an. Toa mpinamana tsotra ihany ko. Lasa saina indray an! Sady mampalahelo kely. Nisy inona indray hono no tsy miramirana ny zanako e? Tsy misy inona ka, tsisy niniana. Eo ity dia mandainga eo. Misy olana fa aza mody fanina eo e! Tsisy hoeko. Ndao amin'izay araka handihy fa zao zao no malalaka. Ry neny koa zany mbola manany ihany eo ihany ka. Ndana mihitsy aloha nareo manao raharaha any fa mbola manao devoir a! Ha! Ary toa mandroaka ry tony e! Za nga no nampalahelo an'ity tanko za ndray no roadroasina eo? Ao moa e! Lazao amin'i neny izay mahazo anao fa za ne afaka manampy anao e! Ny lozan'ny sipa sa. Sy ny neny koa! Za nga mbola manana an'izany e! Ka matetika hono ny mahazo nareo tanora ankehitriny dia io resa-pitiavana io ihany ko. Raha tsy izany nefa dia mety hoe inona? Aa, tsy izay fa mifanakaiky amin'izay. Aa, fa aleo tsy ambarako amin'i neny ka. Aleo aloha neny manao raharaha amin'izay fa tsy misy anaovako devoir. Kony neny a! Eny indray ary ko. Dia hanafeno foana za e! Rehefa misy mahazo anao any dia zakao irery ihany koa ny anao. Sarotra be izany raolona a! Hum, tena aleo manaraka ry neny a! Zany a! Zay izany ko! Alahelo tsy zaraina ny anao dia zakan'ny tompony ihany. Aleo handeha e! Rehefa tsy zaka vimbinina ve tsy ho zaraina eny foana e! Eny re ry neny a! Misaotra e! Ary aleo alaiko amin'izay ilay sarin'i Mialy ato dia ho fihiniko eto. Nofinofy ihany ny ahy fa mety mbola ho tanteraka e. Dry. Fa tsy mialy ve ito mipetraka eto amin'ny seza vato ito e? Ary angaha tsy nianatra? Ah, aleo anatonako aloha e. Bonjour Mialy, nga tsy mianatra? Salut lesy raitra a! Za lesy kamo be androany tena aleoko tsy miakatra a! Fa nanomboka oviana indray moa Mialy no lasa kamo mianatra ka? Nga misy olana? Tsisy ka! Kamo fotsiny. Ny examen nefa efa akaiky a! Dia haninona fotsiny eto izany ry? Miandriandry lera fotsiny eto aho dia andeha any amin'ny ville any avy eo e! Fa maninona koa ary ity mialy ity an? Nefa dia tsy fombany izao an! Dia ndry irery izany no handehandeha any? Ie, za reriko. Hiaraka amiko angaha ialahy dia mba miaraka mandehandeha tsika? Ka ka sao ange tsy haharaka amin'izany raha manapaka any am-pianarana e! Nefa raha hiaraka amin-dry dia mazoto aho fa tsy maninona. Eo koa ty elah ty dia manaiky taritiko eo. Ndana akanjo mianatra fa laingako izany e. Tsy maninona ange hoa e. Andao fa rahariva aho mianatra. Ndana hoa mianatra fa laingako izany. Ndry koa. Fa inona izao no mampalaina an-dry mianatra io? Ny tena marina lesy tsy tonga ilay olona mampazoto ahy hianatra. Ohatran'ny lasa kamo be aho vao tsy hitako tao izy ko. Fa fa iza akia izany? Tsy azo lazalazaina ka. Fa olon-tian-dry ve izany e? Ie, azo lazaina. Hum. Inona moa izany fa dia very ialahy ry raitra a! Hay efa misy olon-tiana ao am-pianarana ao. Dia Nicolas ve e? Ie, variana be anie ialahy izany e! Sady lasa malikendrika be tampoka teo. Fa misy inona angaha? Hum, tsy misy n'inona akory ka. Fa aleo akia hianatra aho aloha. Lozako ndry a! Mazotoa ary ialahy e! Eo bisous amin'ny takolaka aloha dia bye bye elah. Mwah. Andriamanitro, tena noroany ny takolako ary nitsangana daholo ny voloko rehetra. Mangoritsina avokoa ny tenako manontolo. Bye bye lesy raitra a. Bye bye. Ary elah tena lasa niova vetivetika kely teo a. Jereo nge fa lasa tsemo-dratsy be tampoka teo elah e. Ne menamena kely ny takolak'elah. Tsy misy niniana akory kiry Mialy a. Zay fa mandra-pihaona a. Dry. Lasa nirifatra nihazakazaka izy marina. Mampime zany ra olona ka. Natolotry ny CM Radio ho anareo teo. Anjara. Diam-peno ny anoky ny nofy. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Arivony, Domoina fitiavana, Sarobidy Stella, niaraka tamin'i Ila sy Ramose Tatanta. Nandray feo, Joela Rabearitsiny, tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta.